Fifaliana indray tomboky lasy tomboko vavy no hiarabako anao amin'ity takariva ity manjo ny fahitalavitra ma-TV ary manasampitiavana anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Efa nivoaka an-dranomasina ny maraina teo tao atsimon'ny Beloa-sur-Mer ilay rivo-doza Salanina. Raha ny vaovao avy any amin'ny sampana mpamatatra ny toetry ny andro. Nambarany teo anivon'ny BNGRC kosa fa efa misy ny fiara-miasa tanterahan'izy ireo miaraka amin'ny eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamana iarovana ny mponina amin'ny aretiny tao aorian'ny fandalovan'ny rivo-doza Salanina. Nivoaka an-dranomasina tao atsimon'ny Beloa-sur-Mer faritra Menabe androany tamin'ny fitora sasany maraina teo ny rivo-doza Salanina. Tsisy raha nitatitry ny BNGRC ny fahavoazana goavany navelan'ity rivo-doza izy ity, na dia niditra teo anelanelany ny feno rivo-atsinanana sy Toamasina faharoa izy ny 17 volana Desambra ary namakivaky faritra samihafa toy ny Analanjirofo, Atsinanana, Aloatra Mangoro, Analamanga, Bongolava ary Menabe. Voasokajy tao anatin'ny cyclone tropical modéré izany hoe rivo-doza ambany hery Salanina, kanefa dia nitondra orana be tao Toamasina sy Brickaville ary tsy maintsy nisy ny fipetrahan'niraisina mialoha raha nambara ny BNGRC. Raha ohatra nivoaka izy androany dia lay nitenen'zareo amin'ny mpamatatra ny toetrandro hoe dépression sur terre. Io ny classification farany ambany amin'ny hoandry teknisiana mpamatatra ny toetrandro. Ny amin'ny ankapobeny zany amin'izay mamodéré azy zay dia tsy nisy mihitsy ny rivotra mahery vaika netiny, fa kosa nisy ny ranonorana be dia be zay netiny. Raha tsy teny fotsiny tsika ny tao Toamasina dia tafakatra amin'ny 20 ka hatramin'ny 30 centimetatra ny aviny rano. Ny teto anivon'ny BNGRC nefa vao nahafantatra fotsiny fa misy rivo-doza miforona ny hoany dia efa mahazatra anay zay dia nanetsika ny komite rehetrarehetra any amin'ny faritra izay mety ho lalovana. Tao anatin'izany faritra Toamasina mazava ho azy dia efa nampitandrina nanome ny consigne rehetrarehetra tao anatin'izay. Anisan'izay ohatra nisy olona tao amin'ny fokontany anankiray maninona zafy hoy ny anarany teo Ambohijafy ao Toamasina voalohany io nesorona meloa so dia fangaron'ny olona manko hoe traboina sy tsy traboina, tsy traboina reo olona reo fa noho zay hoe consigne zay toromarika avy ety amin'ny BNGRC zay dia nolazaina hoe mandehana aloha jereo daholo ny toerana rehetrarehetra dia afindramonina ny olona tokony afindramonina. Dia tao Toamasina nisy an'izay, nisy olona teo amin'ny 7 no nanaovana famindrana aingana sao arakaraka n'ilay hoe trano misy azy ny toerana anorenany an'le trano dia mety hiteraka fahavoazana dia nafindra mialoha. Tsika amin'ny teny zao alohan'ny hatongavanareo tao dia mbola niantso ny préfet ny Toamasina nanontany aloha hoe ao amin'ny fari-piadidiny na ny circonscription hoe manahoana daholo ny zavatra misy any dia tsy misy nitatitra hoe mampalahelo aloha ny teto. Dia reo olona 7 zay efa nafindra toerana mialoha reo efa tafaverina any amin'ny toerana misy azy satria nisy rano miandrona tokoa zay le raha zay koa 20 centimetatra zay tao anatin'le tanàna fa noho ny fiaraha-miasa azadiny fa ny manana ny atao hoe protocole d'accord na ny convention za eto amin'ny BNGRC sy ny tafika malagasy dia ireo no atao hoe ahetsikay na le hoe bras opérationnel ny BNGRC rehefa misy fahavoazana hitatsika ombieny zany zavatra zany dia efa nanala ny rano tao ny alalan'ny motopompe zay ny 4e UPC na unité protection civile ao Toamasina niaraka amin'ny commune urbaine Antananarivo sy ny autorité rehetrarehetra zay nahatonga an'le hoe le fiandronan'le rano efa tafala zany efa afana namerina an'ireo olona reo. Ny ankoatran'izay tany Brickaville niakatra n'ireny rano ny fandray tsy tapaka tamin'ny Ramatoamera ny tenanay eto amin'ny BNGRC nanomezana ny toromarika indrindra ny tsy tokony andehanan'ny olona andeha hoe anao tsy rambona ny tenany ka andeha anjono tsy voatery any amin'ny ranomasina ihany fa renirano satria misy renirano anankiroa zay niakatra mihitsy tao fa sorana be deabe ny vahoaka malagasy nanaraka ny toromarika sy ireo mpiara-nombonantoka zany zay niaraka amintsika satria nanao fiviana tsy akitapoka koa zay teto amin'ny BNGRC miaraka amin'ny mpiara-nombonantoka reo nijery sahady raha misy ny fahavoazana ina no atao sy ny karazany raha fitina zay voarazako rehetrarehetra zay
de zao atreto amintsika miteny zao aloha dia tsy misy ny traboina, tsy misy ny tranondrava, tsy misy ny lalana tapaka, tsy misy ny potony anjera fa ary tsy misy ny netiny rano fa isaorin'Andriamanitra fa noho ny fanarahana ny atao hoe ny toromarika rehetrarehetra zay nomena sy koa atao hoe isaorin'Andriamanitra fa tsy dina hery vaika iny atao hoe rivodozandray mandeha iny dia izay no vokatra eto amintsika am'zao. Raha ny nambarany teo anivon'ny BNGRC dia efa misy ny fiara-miasa tanterahan'izy ireo miaraka amin'ny eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamana iarovana ny mponina amin'ny valanaretina samihafa toy ny tazomoka sy ny fivalanana taoriany ny fandalovan'ny rivodoza Salanina. Ny fotoana isin'ny orana mikija no tena iotsahan'ny tany sy ny vato amin'ny faritra avo eto an-drenivohitra. Ny eo anivon'ny BNGRC dia manentana trany ireo mponina fa mitoetra trano faritra mena ny manodidina ny manjakamiadana mandra-pahavitan'ny fahavaratra ary miantso ny anarana ny fepetra apetraky ny tompona andraikitry ny BNGRC vola ravoavy sy tsira Cotorsan. Mandra-pahavitan'ny fahavaratra fa tsy hoe ty fandalovan'ny Salanina teo ihany mandra-pahavitan'ny fahavaratra re olona dia mbola miangavy foana ny eto amin'ny BNGRC aoka tsika anaraka ny toromarika rehefa nilazaina fa hoe mety ampididoza ty toeran'ity dia fatatsika nametraka saina mena tsika tamin'ny herintaona mbola mipetraka reny hatramin'izao na dia tsy tafapetraka iny ara le izy am'izao tsika miteny zao dia mbola mahafantatra an'izany daholo le olona tsiray ary ny isaorina koa ny chef fokotany rehetrarehetra fa mifandray fitapaka aminay amin'ny teknisiana ato aminay dia milaza ary zareo ara milaza hoe rehefa misy tokony lobolobo tapahana misy fa ireny moa iarahanay miasa amin'ny commune urbaine raha ohatra ka tsy vitany commune urbaine azy ny be dia be koa ny asa taony dia manana ny miaramila tsika zay foana koa ny teneniko manana andreo CPC reo tsika afaka tonga dia tenenina hoe mandana mandeha makary reny koa zany tokony mifandrimbona tsika tsy vitany hoe ny fanentanana avy aty aminay ihany fa raha misy koa ny avy any aminareo mety manoratra nareo mety miteny an'izay koa manoratra zay fa tsisy valiny ka raha tsisy valiny mety betsaka be ny zavatra ato dia tonga ava mihitsy aty am'brao manatona anahy aty dia eo no dia tonga dia tsy maintsy valina ny etaeta satria tsy resaka réponse ihany nataotsika fa ny prévention koa tsy maintsy izay raha ny tena zava-dehibe ary zay ny ataoko hoe toromarika nomeny fitondram-panjakana ny hoe io ny tokony ataotsika zava-dehibe le anticipation ny zavatra mety ho tonga fa tsy hoe rehefa voa zay dia ina am'izay no atao dia zay no mahatonga hoe mila miara-miasa atsika rehetrarehetra. Feno arivo Atsinanana renivohitry ny faritra Analanjorofo distrika izay nidiran'ny rivodoza Salanina ny 17 Desambra lasa teo manomboka miverina tsikelikely amin'ny laony ny fiainan'ny mponina fa nadiadina vola ravoavy eo amin'ny sarin'ny Edy Ramananjafy. Efa manomboka miverina amin'ny laony ny fiainan'ny mponina ao feno arivo Atsinanana renivohitry ny faritra Analanjorofo distrika izay nidiran'ny rivodoza Salanina ny 17 volana Desambra lasa teo. Efa misokatra ny toerana fitsinjarana solika ary tsisy ahina ny momba ny famatsiana solika. Mbola hita ao amin'ny bazarin'ny feno arivo Atsinanana ny sakafo sy kojakoja ilain'ny mponina andavanandro. Saingy tsy mbola mihiratra ny masoandro ao feno arivo Atsinanana ary mbola misamboaravoara be ny ranomasina ary tsy ahitana mpanjony miandrika tany an-dranomasina ka voaja ny toromarika nomen'ny tompon'andraikitra. Raha nitatitra avy any an-toerana dia tsy nahitana fahavoazana be nateraky ny rivodoza Salanina. Na dia nandro tsy lavoloha aza ny vahoaka tao feno arivo Atsinanana natao ohatran'ny safotofoto-drivotra sy ny fiakaran-drano miaraka amin'ny orana mikija, tsy nisy ny anana fohy, tsy nisy ny tranondrava tany an-toerana. Tamin'ity dia nisy ny ezaka fanentanana nataon'ny tompon'andraikitra ifehezana ny fiantraika ratsiny ny rivodoza. Efa voapetraka mialoha nataon'ny komity vonjitaitra ny rindran-damina rehetra indrindra amin'ny fanangonam-baovao amin'ny fokotany sy ny commune. Raha ny tao feno arivo Atsinanana dia Araimaso akaiky hatrany ny fiakaran'ny renirano Sohy, Itendro ary Marikoso. Mafy ny ranomasina sy ny orana nentin'ny rivodoza Salanina saingy efa nizotra ny tetikasan'ny filoham-pirenena izay hanatsarana ny endriky tomasina toy ny tanan-dehibe ny morontsiraka any ivelany ka tsy nisy ny fahasimbana teo anivon'ny faritra misy ny tetikasa.
nandiso ny vavaony ely tamin'ny tambajotra serasera fa nateliny ranomasina ny tany mena Romblé anamboarana ny boulevard Ratsimilao eo amin'ny tapany mampitoy ny lycée Jacques Rambemananjara amin'ny Miu Club ny gouvernora ny faritra Atsinanana ary namoaka sary fanehoana fa tsisy ny fahasimbana ny teo anivon'ny faritra tao anatin'ny sita ofisialiny. Ny fanamboarana izay tafiditra amin'ny tetikasan'ny filoham-pirenena hanatsarana ny endrika Toamasina toy ny tanan-dehibe morontsiraka any ivelany. Raha ny fanambarana dia namely mafy ny ranomasina sy ny orana nentin'ny rivodoza Salanina. Fa efa nizotra ny asa ka tsy dia nihetsika ireo efa vita satria voaharin'ilay torapasika avo be sy ireo vato be efa tafapetraka. Marina fa ny orinasa SMATP no miandraikitra ny fanatanterahana ny asa fanamboaran-dalana goavana izay amerina tanteraka amin'ny lazan'ny boulevard Ratsimilao ary ahazo tombony amin'izany Toamasina satria dia isitona mpizahatany maro izany. Ny akon'ny fandalovan'ny rivodoza Salanina tao Toamasina no arahintsika ato anatin'ity fanadiadiana manaraka ity maresaka miray. Azo lazaina ho niarendosany ny tanànan'ny Toamasina sy ny manodidina nandritra ny fandalovan'ny cyclone Salanina taty Toamasina ankoatra ny fahatapahan-jiro sy ny ranobe. Tsy nisy ny ainana fohy ary tsy nisy olona tonga teny amin'ireo toerana izay efa nomanina andraisana azy ireo izay mety ho traboina fa kosa dibo-trano daholo ireo toerana iva teto Toamasina. Nidina ifotony nijery izany ireo tompony andraiki-panjakana ny toerana ny alahady maraina teo izay nahitana ny gouvernora ny faritra Atsinanana ny prefet ny Toamasina sy ny ben'ny tanàna ary ny lehibe ny mpitandro ny filaminana. Ny teny voalohany aloha dia miarahaba antsika rehetra atao anatin'ny faritra Atsinanana indrindra fa ny Toamasina voalohany sy Toamasina faharoa izay tagnatin'ny lokomena lomaly zany hoe fa tena loza mitatao fa dia sady tsy maty foamanaina no ny rendoza taorian'ny fandalovan'igny rivodoza Salanina igny. Ny zavatra hita zany satria nanomboka nandrena ny tompon'andraikitra jiaby na tao amin'ny préfecture na tamin'ny commune urbaine na ny mpitandro filaminana. Tsikaritra nandritra ny fitsidiana ireo toerana dibo-drano fa ny fanorenan'ny olona foto-drafitrasa eo ambonin'ny lakan-drano no anisan'ny antony mahatonga ny dibo-drano amin'ireo toerana iva noho izany dia tsy maintsy andraisana fepetra mba ho tombontsoa ny vahoakan'ny Toamasina. Ça sent la... Bah oui, ça sent la fête chez Batimax. Fêtez Noël avec Batimax tout le mois de décembre. Achetez au comptant et bénéficiez des remises de 5 à 70%. Soyez les 50 chanceux et repartez avec des cadeaux pour tout achat supérieur à 300 000 ariars. Rendez-vous sur notre page Facebook pour le tirage des gagnants le 24 décembre à 11h. Et surprise du Père Noël pour vos enfants au magasin. Soutenons ensemble les orphelins de l'association ACAM par une collecte de jouets et vêtements. Batimax, la qualité au meilleur prix. Mitantara ny zava-nisy teny Imeritsy Atosika ny eo anivon'ny zandarmaria-pirenena tamin'ity androany ity dia nisy ny fampitam-baovao indroa miantaona mahakasika izay raharaha izay fanadiadiana. Manoloana ny zava-misy teny Imeritsy Atosika dia nitondra fanazavana feno ny teo anivon'ny zandarmaria-pirenena ny 4 Desambra 2024 tokony tamin'ny 2 ora maraina dia nahazo antso tamin'ny laharana 7 ny zandary fa misy jiolahy manafika tranon'olon-tsotra ao an-tampon-tanànan'ny Imeritsy Atosika. Rehefa namonjy tao amin'ilay toerana voatafika ireo zandary dia lasa nitsoaka ireo jiolahy nitony fikarohana ireo olon-dratsy niaraka tamin'ny niarambony ka hita ny jiolahy iray. Rehefa nahita zandary izy io dia nitsoaka ka nifaninjera nitsambikina tamin'ny tamboho izy io kanjo ninjera tany ambany ka ny lohany no ninjera aloha naratra mafy ka nentina tany amin'ny hopitaly ka tsy tanany ainy. Taorinin'izay no nisy nanaparitaka ireo jiolahy namany fa maty voatifitry ny zandary izy ka nitarika nanafika ny tompony zandary. Araka ny toromarika sy mibaiko nomena dia tsy maintsy miaro ny tompo ireo zandary ary tokony hiaro tena ihany koa ka afaka mampiasa ny fitaovana eo am-pelatany ny anatanterahana izany. Ty fidanita sy bomba mampandaza ranomasina no nampiasaina anaparitahana ireo mponina nandrava. Tsy nisy ainana fohy saingy zandary misy 3 no naratra. Potika tanteraka ny tombon'ny zandarmeria nahitana faharavanatra ny 500 ny braony toby moto misy 5 no may 3 any zandarmeria 2 kosa any zandarme asao. Raha fitinina dia izay ny fampitam-baovao teo anivon'ny petsibokiny ny zandarmeria-pirenena ny maraina teo.
Ny tolakandro dia nisy indray ny fampitam-baovao avy amin'ny zandarmeriam-pirenena tao anatin'ny facebookn'izy ireo ihany. Tonga nitondra teny fankahirezana ho an'ny fianakavian'ny tompo lara Andriana Arson Jean-Paul Olivier na Iliva Jaksa na Iliva Kely tao tsara faritra commune Meritsetosika district Anarivomamy marain'io ireo tompona andraikitra sivily sy mpitandro ny filaminana no ny raharaha nampisavorovoro tao an-toerana ny 24 desambra teo. Ny ben'ny tanàna ny Meritsetosika no nitarika ny fotoana no tronindreo mpiara-miasa akaiky toy ny solon-tenam-panjakana sy ireo lehibe ny mpitandro ny filaminana. Mitondra fanazavana mikasika ny raharaha teny Meritsetosika ihany koa ny jeneraly Ravalomanana Richard, sekretera-panjakana miadidin'ny zandarmaria pirenena fanadihadiana vetrany. Mampalahelo tokoa aloha le zavatra niseho tany Meritsetosika ary na inona zavatra niseho dia miendrika mpanajana eo anatrehan'ny namony aina tamin'ny raharaha iny. Isaorin'Andriamanitra nefa na izany na tsy zany fa dia ny anankiray iny ihany zany mandeha ny fanadihadiana amin'izao no namony aina. Io moa zany araka lazaina mbola mandeha ny fanadihadiana hoe inona marina no zavatra niseho. Misy miteny zany nitatitra tonga aty aminay dia hoe nisy nanafika ny alina iny dia natao ny fanadihadiana dia nipitso zany dia voatondra iny isan'ny tao anatiny dia nandositra izy dia ninjera tamin'ny tamboha dia niloma ny ninjera aloha. Zay zany no tatitra ray azo. Mijery tatitra tamin'ny gazety anankiray televizion anankiray dia misy miteny hoe io olona io dia niady taman'olona dia le fampanaraka fa tsy fampitora dia nitory an'ireo le anankiray dia tonga ny zandary sambotra anazy ireo dia nandositra izy dia efa voasambotra izy mbola vonoana misy vavolombelona ozy izy le olona misy hoe nitsahana zany hoe nanao herisitra tsy ara-dranana zany le gendarme mbola mandeha fanadihadiana ho amin'izay fa ny tiako tenenina fotsiny tsy hoekena mandrakizay aloha ny fanafiana toby zay zany dia ampandrenesina ny olona misaorin'Andriamanitra tsy nisy maty zay olona tonga tao fa azo atao no mitifitra indrindra amin'ny andro alina ka manafika toby mba miangavy ary miteny aza manao an'izay intsony na toby na tafika io na toby na polisy io na toby na zandary io na fonja io aza manao an'izay intsony fa raha maty eo nareo tsisy arakaraka io fa voalaza ny lalàna afaka mitifitra ny mpitandro ny filaminana. Manarak'izay dia matokisa ianareo anay atao amin'ny mpitandro ny filaminana. Mbola tsy nisy tamin'ny mpitandro ny filaminana hoe nandray andraikitra zany raha tsy tamin'ny androna izao na ny ao amin'ny tafika renareo ny zavatra ny firiny tao amin'ny tafika no natao ankety tsisy atsakatsakana ao amin'ny polisy pirenena. Raha aminay tamin'ny zandarmerie pirenena dia tsy hivina aminareo fotsiny fa tamin'ny herintaona 420 no migadra. Tamin'ity taona ity 7 zao ny fanenjehana ny soniavy anenjehana zandary nandika lalàna 270 no efa migadra. Dia inona mbola atao amin'izay dia amony teny ianao anafika kazerna. Dia za zany no miteny hoe matimaty fahatanina reo mbola kazerna no tafianareo fa matokisa fandraisana andraikitra izay ataonay atao amin'ny fitandrona ny fandriampahalemana. Tonga tany amin'ny toerana iny isaorako manokana pahibe masy eto ny fahatongavany rahalahy vao amin'ny tafika namonjy anay atao amin'ny toby isaorako manokana koa ny ministra ny filaminana anatiny izay sendranandalo tamin'ny fahatriny araka amin'ny polisy keo na omafezana namonjy tany keo makasitraka monsieur le sénat makasitraka monsieur le ministre amin'ny fanomezan-tany nataonareo tamin'ny gendarmerie pirenena fa zay no nahafahana nisoloka na dia hoe nisy zavatra simba be dia be any ary tao dia ny fahatongavanareo nampy anay no tsy dia nisina zavatra Anaraka ireo vaovao tapatapany indray isika izao, lehilahy iray no nitifitra ny vadiny teo imasonjanona ny vavy 5 taona. Amin'izao akatoko ny fetin'ny farantaona izao dia tena mirongatra ny mpangaro-paosy sy ny halatra madinika eny amin'ny faritra Beolina. Andapa reny mpianakaviana iray no tifirin'ny vadiny teo anatrehan'ny zanany vavy 5 taona ny 24 desambra 2024 lasa teo tokony tamin'ny 9 no nipoaka ny basy teo Moroparis teo amin'ny tanàna Antsahamandrovo, Belalona, Befandrina. Tampoka tamin'ny mponina nitranga satria mbola notolomin'ilay rangahy to mbola mpifankatia reny ilay reny izay vao napoaka ny basy teo anatrehan'ny zanak'izy ireo dia nitsoaka izy tao aorian'izany.
nentina namonjy ny hopitaly aingana tao Sahamazava Andapa ilay renim-pianakaviana ka tonga teo Sahamazava Andapa nahazo fitsaboana sahazazy. Mirongatra ny mpangary paosy sy ny alatra madinika any amin'ny faritra be olona amin'izao akatoky ny fety izao, isan'izany ny eny amin'ny tsena Anosy sy ny manodidina. Mpangalatra iray no voasambotra ny mpitandro ny filaminana tetsy Anosy Be Ambobarikely ny atoandro teo. Efa naterina eny amin'ny bureau-ny polisy anaovana fanadihadiana moa ity mpangalatra ity. Nisy fiantraikany teo amin'ny sekoly ny fisian'ny fioboana nandritry ny fandalovan'ny valanaretina coronavirus na teo amin'ny sekoly na ny mpianatra na ny mpampianatra na ny ray aman-dreny. Isan'ny noresahana sy andraisana paikady mandritry ny fivoriam-be nasionaly tanterahana eo anivon'ny sekoly tsy miankina mivondrona amin'ny DNEPM, izany androany teny amin'ny Fofikry. Nisy fiantraikany teo amin'ny sekoly tsy miankina ny fandalovana tao anatin'ny fioboana ny hatrehana ny valanaretina coronavirus ka nampetona ny fampianarana. Folo mahery tamin'ireo sekoly tsy miankina miisatra any amin'ny 700 no voatery nanakatona ny sekoly noho ny olana teo amin'ny tsy fampiana noho izay fioboana izay. Akoatra ny fikatonan'ny sekoly dia niteraka voka-dratsy teo amin'ny fampianarana mihitsy izany. Hitadiavana paikady eo amin'ny fanatsarana sy fanarenana ny fampianarana. Ny fampianarana no isan'ny tanjon'ilay fivoriam-be nasionaly ny sekoly tsy miankina mivondrona ao anatin'ny DNEPM. Iny fiboana iny dia tena nahitana voka-dratsy be teo amin'ny talim-pianarana tsy miankina na ny fanjakana ihany koa fa tsy miankina andresahana bebe kokoa angambany. Teo amin'ny fifandraisana tamin'ny ray aman-dreny, teo amin'ny mpianatra indrindra ary na mpanabearana ny kely hay adino amin'ny mpianatra na ireo fa fahazarana tsara ny arahana tamin'ny mpampianatra tany am-pianarana dia adino. Dia ny antom-pisiany izao 3 andro izao tokoa dia fiofanana indrindra amerenana indray le traikefa hanamafisana ny traikefa mba hifanojo amin'ny filan'ny fivoarana entin'ny firenena amin'ny PSE ento mampianatra hiatrika indray ty taom-pianarana vaovao ity. Mpitantana sekoly misy 520 ao amin'ny sekoly mikambana ao amin'ny DNEPM, ahitana taletsekoly amin'ny préscolaire, ny fanabeazana fototra ny collège ary ny lycée no manaraka fiofanana mandritra ny 3 andro. Kadra misa 520 ao amin'ny sekoly mikambana ao amin'ny DNEPM, ahitana taletsekoly eo anivon'ny préscolaire, ny fanabeazana fototra collège ary lycée no manaraka fiofanana mandritra ny 3 andro. Nanokatra ity lanonana ity ny talen'ny ONEP. Raha ny tena marina izy ity zany information formation izany hoe le atelier national dry zareo dia mahazahay miandraikitra ny sekoly tsy miankina zany dia nanasany eo anivon'ny ministera zany ry zareo amin'ny mahasekoly tsy miankina azy. Ny ankamaroan'ireo talentsekoly avy amin'ny io direction nationale DNEPM io. Ny ilanan'le fanjakana eo amin'ny lafiny fampahafantarana inona ny zava-misy raha tsy laza fa tsy ny lalàna momba ny sekoly tsy miankina, ahoana ny resaka ataoko hoe resaka hetra, ahoana ny resaka fanavaozana, ny rafim-pampianarana sy ny tariny, dia izahay moa no manelanelana ireo sekoly tsy miankina sy ny ministera dia fifanazavan-kevitra momba n'izay zavatra zay zany natao teto. Tsy vitan'ny fanjakana irery ny fampianarana ny zaza malagasy rehetra. Manampy be ny sekoly tsy miankina izay mpiara-miombonantoka amin'ny fanjakana. Manoloana izany dia mangataka ny ampitoviana ny sekoly tsy miankina sy ny sekolim-panjakana ny sekoly tsy miankina, indrindra mikasika ny fizarana ireo boky sy raki-bola nataon'ny fanjakana amin'izao mba hitovy avokoa ny zaza malagasy rehetra. Androany moa no nanamariana ny fidirana amin'ny taom-pianarana 20 raiky amby 20 an'ireo sekoly tsy miankina mivondrona ao amin'ny DNEPM, sady ihany koa nanokafana ny fiofanam-be nasionaly ny mpikambana ary ny fiofanan'ireo kadra ao anatin'ity fivondrona ny sekoly tsy miankina ity. Nanamafy ireo talentsekoly fa nisy fiantraikany teo amin'ny lafin'ny fampianarana ny fioboana, indrindra teo amin'ny faripahaizan'ireo mpianatra izany. Ny andindinin'izay no arahintsika ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Volana maro no niaina tao anatin'ny fioboana isika teto Madagasikara, fioboana izay voatery nanakatonana ny sekoly.
na dia teo azany lamy manisy tamin'ny fanomezana ny devoir ireo ankizy izay natao tany an-trano dia tsy nitovy velively tamin'ny fampianarana natao an-dakilasy izany. Nanamafy ireo talentsikoly fanampidina ny fari-pahaizana na ny voan'ireo mpianatra ny vanim-potoana ny fihibohany. Ankehitriny zany dia sahirana be mihitsy zany ny mpampianatra ny sekoly rehetra zany ny amin'izay fiverena ny fampianarana zay ny amin'ny fandaminana rehetra zany eo amin'ny fiverena zay fampianarana zay ka ataoko fa ny rarina aloha ny amin'ny année scolaire 2020-2021 ty mba herindra araka ny tokony izy amin'izay ny fampianarana iverina amina emploi du temps normal daholo ny fampianarana ary hianatra daholo ny sasa malagasy hiasa ny mpampianatra araka ny tokony izy. Na dia efa niverina an-dakilasy kosa zay ireo mpianatra dia mbola manaja ny fepetra ara-pahasalamana ny sekoly. Ho an'ny fahatanana tsiranana izay nahitana tranga maromaro tamin'ny valanaretina coronavirus tato ato dia misy ny lamima manokana tanterahan'izy ireo mba hampiena ny fiparitana izay valanaretina izay. Hatreto aloha zany aloha dia ny sekoly tsy hoe tsy mianatra fa efa miverina moa ny fampianarana fa mbola manaja ny fepetra rehetra ara-pahasalamana zany zay zany ny raisiny mpitondra fanjakana tany toerana manaja tanteraka ny dia ny amin'ny mahakasika ny fandaminana ny amin'ny fandaram-potoana dia mizara groupe zany ny kizy zany amin'izao fotoana zao ny amin'ny kilasy anankiray dia misy ny mianatra maraina dia misy ny mianatra riva. Ho an'ny école sasany moa zany dia mianatra herinandro ny groupe anankiray dia amin'ny herinandro manaraka n'iny dia le groupe faharoa indray no miakatra an-tsekoly zany. Efa mijery ny fomba rehetra entina anarenana ny taom-pianarana vaovao ny eo anivon'ny sekoly tsy miankina amin'izao. Nankalaza ny fetin'ny krismasy tao Tsiombe ny ministry ny fiarovam-pirenena niaraka tamin'ny ihany koa ny solombavam-bahoaka voafidy tany an-toerana. Tao Tsiombe ny ministry ny fiarovam-pirenena no nanao krismasy niaraka tamin'ireo tompona ndraiky mpanjakana tao an-toerana. Niaraka tamin'ny ihany koa ny solombavam-bahoaka voafidy teto an-toerana Masy Goulamali Marie Jeanne d'Arc ary ny gouvernora-pasitra Androy Andriamatoa Laimora Soja ary ireo tompona andraikitra rehetra amin'ny ady amikere. Tao amin'ny tranon'ny masera tao Tsiombe no nanaovana ny fandrindrana ny ady amikere ka nampahafantaran'ny ministry ny fiarovam-pirenena an'ireo tompona andraikitra rehetra ao an-toerana ny fomba fiasan'ny CCOK sy ny mahazava-dehibe ny fandraisana anjaran'izy ireo amin'izao ady izao. Tonga eto Tsiombe zay atao amin'ny district Tsiombe mbola anatin'ny ady mikasika ny kere ihany koa satria Tsiombe koa dia anisan'ny toerana mafia ary misaotra ny reto tompona andraikitra rehetra izy gouverneur iato eo ny solombavam-bahoaka ireo mpiray-donakafo rehetra ary masera satria ataony masera no misy andraisana amin'izao aloha amin'ireo tena voamafia dia nametraka ny paikady rehetra sy ny toromarika rehetra avy any Andriamatoa Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta ny hanamafisatsika ny ady amikere ary malakilaky ny fakana inty fanapaha-kevitra rehetra mifandraika amin'izany ary hitasika moa zany fa dia efa fantatr'ireo tompona andraikitra reo ny ezaka tompona atao rehetra ary dia zay koa ny sorana sika rehetrarehetra aty amin'ny districtny Tsiombe. Ny fahazavatra tadiavintsika dia hoe mba tsisy maty zéro décès zay no zavatra voalohany indrindra ary faharoa dia tsy maintsy resy kokere io. Olona miisa arivo no nisitraka ny sakafo mafana tamin'ny fotoana io ary nisaotra ny lamina efa nipetraka ny ministry ny fiarovam-pirenena raha nitafa ny vantana tamin'ny poniny. Nisy ihany koa ny fizarana fanampiana tamin'ny olona sahirana sy manana kilema misa 300 teo amin'ny tsenan'omby ny Tsiombe. Vary 7 kilao sy voamaina 3 kilao no azon'ireo hoentina amin'ny fety ny krismasy. Voalohany tokoa no nisy ministry ny fiarovam-pirenena sy miaramila Zato Mahery niara-ny fety ny krismasy tamin'ireo olona sahirana ianjadiny ny tsy fampitsakafo. Nisaotra ireo miaramila izay manao ny ainy ho zavatra amin'izao ady amikere izao ny solombavam-bahoaka voafidy tao an-toerana Masy Goulamali Marie Jeanne d'Arc.
Misaotra indrindra tompoko fa miara-miasa aminay tanteraka ny miaramila rehetra eto amin'ny zay nalefanareo aty amin'ny district Antsonbe, monsieur le ministre. Ny ataonay dia mangataka ny rehetrarehetra mba hifanomitanana aminay satria araka ny teny monsieur le ministre teo dia tsy vitan'olona irery ny fiadina amin'izao kere zao fa tsika rehetra mifanometanana. Nahazo ny anjarany ihany koa ny ankizy satria dia zaza misy 10 no nizarana vatomamy sy biski izay diboko ny hafaliana tokoa raha nandray izany fanomezana izany. Nisaotra manokana ny fitondram-panjakana kosa ireo ray aman-dreny reto ankizy ireto izay sahirana tsy manakatolotra ireto zanany amin'izao andro fety izao. Fitondram-panjakana nagnome fety Noely tena ay misaotra koa ny defensy sy ireo miaramila miaradiama nagnome bonbon Christmas tena ay mivavaka ireo mba hotolo agny soamantsara. Niaona tamin'ireo miaramila miisa 100 miasa ao an-toerana kosa no namarana ny ministry ny fiarovam-pirenena ny dia ny tao Tsiombe. Nisaotra ary nanentana ireo miaramila anohy tsara ny asa izy nandritra izany. Mafy ny ady hoy izy ary sarotra ny anafoana ny kere aty atsimo kanefa mahatoky ny miaramila ny fitondram-panjakana hanome tanana ny tompon'andraikitra sy ireo mpiara-mombon'antoka rehetra. Na tsy ary manokana ny vady aman-janaka ireo miaramila eny an-kianja ny tenany ary antony indray manokana nahatonga azy fety ny krismasy any an-toerana mba hanohana ireto miaramila ireto. Niarahaba ireo manam-boninahitra vao nahazo ny laram-boninahitra jeneraly ihany koa ny ministry ny fiarovam-pirenena. Nanambara ny jeneraly Ramakavelo Philippe fa tokony hitady vahaolana maharitra ary ampiasa ny teti-bola an-tanana ny fitondrana entina any amavanana ny kere any Antsimo. Olana miverimberina trano eto amintsika ny kere any Antsimo nosy. Tokony hitady vahaolana ary ampiasa ny teti-bola an-tanana ny fitondrana entina anamaivanana ny kere any Antsimo fa tsy tokony hiandry fanampiana avy any ivelany isika malagasy, hoy ny jeneraly Ramakavelo Philippe izay efa ministry ny fiarovam-pirenena teo aloha. Araka ny fanadaminana apetraka ao amin'ny fampiasana ny teti-bola am-panjakana hoe aiza ny misy lahara-pahamena tena mba hoe na ty anafoana aza fa anamaivanana an'io zava-misy io tsy ampafiro ny vola ampiasana ny hoe tena hoe vola ho atao mihitsy hoe ahoana ny tena ataotsika ny hoe azo eritreretina koa ve ny hoe fifindramonina any mitseritra zay hoe tsy tena hoe anjadiny kere foana mahatonga hoe misy ny kere na ny rano ara tsisy ny tany maina tsy mahavokatra dia ohatrany hoe aza iangaviana ve le olona ifindra hoe misy fahasarotana ihany to zay ny mamalagasy hoe ka eto ny tanindrazanay eto misy fahasandrazanay eto fa aza tokony hoeritreretana ihany zany ary adity ny fanjakana mandresy lahatra ny olona am'izay fotoana zay fa tsy hoe isataony zao dia miandry fanampiana foana avy any velany fa satria tsy ny kere fa fantatra hoe kere fa tsy maintsisy no ny toetrandro fotsiny dia fa fantatra ny toetrandro ny toetany zavatra tsy azonao oarana zany fa zavatra tena misy. Vokatry ny fahasimban'ny tontolo iainana no mitarika ny haintany sy ny tsy fahampindrano any Antsimo nosy. Inona tsy maintsy eritreretinao ny zany dia miasimba foana ny tontolo iainana eto amintsika na dia ataontsika hoe amin'ny dorotany eto fotsiny ary efa fantatra tsara fa io fandronoana ala sy dorotany eto vao maika mahakarakaina ny tany vao maika manapotika mihitsy ny ataontsika hoe ny toetrandro zavatra fantatra ny zany any zany raha ohatra ka misy ny tena hoe fepetra tokony horaisiny fanjakana anisan'ny fepetra anankiray tena tokony horaisiny hoe ahoana ny ampianana aloha fa ny anafoana aloha mbola sarotra fa ahoana ny ampianana an'io karazana sady manahoana ny tokony ampidirina ho lalàna velona arahany daholo be fa io raha tsy misy lalàna mifehy koa ny tsy ho azonao am'izao fotsiny le oetim-pahazarana le zay nefa fanaon'ny razanaika dia tohizana foana. Araka izany dia everin'ny jeneraly Ramakavelo Désiré Philippe fa tokony efa mieritreritra vahaolana maharitra ary fepetra entitra amonjenan'ny tontolo iainana izay efa miasimba isika eto Madagasikara. Notanterahana ny 17 Desambra 2024 teo teny amin'ny akany Soafinenako Mandrosoivato ny famoahana sy fanolorana mari-pahaizana ireo tanora izay nahazo fiofanana mahakasika ny fitantanana tetikasa izay nokarakaran'ny Ministeran'ny Tanora sy ny Fanatanjahantena. Tanora misa 100 no nahavita fiofanana mikasika ny fitantanana tetikasa izay nokarakarain'ny Ministeran'ny Tanora sy ny Fanatanjahantena izay notolorana mari-pahaizana ny 17 Desambra lasa teo Tetsy Ivato. Mitsintsara andiany 5, andiany Sotafaray, andiany Vina Tafaray, andiany Miray, andiany Miary ary andiany mpampianatra Kinela ireo tanora nahavita fiofanana ireo.
Ny quartier général des jeunes ao amin'ny fitalio avy ampaharitany Antananarivo sy ny fantanjahantena Analamanga no nikarakara ny fifanana izay nanomboka ny volana febroary 2024. Marina fa tanora mpianatra avy amin'ny siam-pampianarana samihafa avokoa no mandrafitra ny andiany misa efatra amin'ny fifanana ary mpampianatra avy eo amin'ny sapa-pampianarana Kinela kosa ny andiany iray. Nisoliteran'ny ministra Tinoka Roberto tamin'izany lanoana izany ny tale général ny tanora eo anivon'ny ministera ny tanora sy ny fantanjahantena Ramatora Tovson Juliana nandritra ny fandraisam-pitenenan'ny tale général ny tanora nanambarany fa miezaka hatrany ny MJS mamola volan'ny tanora amin'ny alalan'ny tetikasa maro mba hahafahan'izy ireo mivelatra amin'ny fiainany. Festival Mitabe fahadimy ho fiarovana ny ala sy ny tontolo iainana ao amin'ny faritra Pointe à l'Arrêt izay karakarain'ny VOI iarahana amin'ny Missouri Botanic Garden na ny MBG fanadiadiana vola ravoavy eo amin'ny sarin'ny Edy Ramananjavy. Raikitra ny hetsika festival Mitabe fahadimy ho fanentanana momba ny fiarovana ny ala sy ny tontolo iainana ao amin'ny faritra Pointe à l'Arrêt izay karakarain'ny VOI iarahana amin'ny Missouri Botanic Garden na MBG mpitantsorika amin'ny fitantanana alarovana ity. Nomena sehatra ny famporisihana ifotony ireo tetikasa fampandrosoana iarahana amin'ny vahoaka manodidina ny alarovana. Efa ela zany ny VOI na nitantana an'ireo atiala ireo nahita ny ezaka zay zany MBG dia tsara raha ohatra ka asina fanohanana na ara-bola io na ara-teknika ka ity hetsiky tamin'ny taogno ity moa zany atao isan-taogno zany le festival de lohateny de hoe ala tsara tantana antoko ny fampandrosoana lovainjafy ndao ifanampy iarony atialan'ny Pointe à l'Arrêt. Ny tany fotsy manokana resagna dia tombon-dahy manana ny Pointe à l'Arrêt satria manana ala zavaboary ary manana karazana hazo izay tsy misy afa-tsy anatin'ireo commune anankiroa mano ireo karazana biby tsy misy ankoatrany amin'ireo commune ireo ka zava-dehibe zao festival zao ary matokana ndraikitra anay moa dia sarotiny amin'izay fampiarana lagna amin'izay minia mbola mandoro manimba an'izay atiala zay satria araky ny politika ny gouvernement zao dia nyeriny Madagasikara ho nosy maitso izay endriketiny ministera tontolo iainana sy ny gouvernement ray manontolo. Marina fa isan'ny anjara andraikitry ny ben'ny tanàna ny mandrindra sy manamora ny asa fampandrosoana sy fanentanana ny vahoaka mba tsy hantehatra amin'ny asa fivelomana manimba ny ala. Nisy moa ny hetsika ara-panatanjahantena vakodrazana Radio Crochet naraina ady hevitra nentina namaranana ny hetsika tao amin'ny commune Tanyfotsy distrikany Soanieranivongo. Tsy adino ireo zazabeazana ao amin'ny fikambanana Tanteliso Madagasikara amin'izao fetin'ny Noely izao ka nisy ny fizarana kilalao ho an'ireo mpianatra fa ankoatr'izay dia nisy ihany koa ny fizarana panier garni ho an'ireo fianakavian'ireo zaza sahirana beazana ao an-toerana. Fetin'ny Noely, fetin'ny ankizy ary fety ihany koa hanehoana fitiavana an'ireo mpiarabelona izany fety izany izay fety anamariana nahaterahan'i Kristy mpamonjy. Araka izany Noely-pifaliana izany dia nozaraina kilalao ireo ankizy beazina ao amin'ny fikambanana Tanteliso. Roland Tsy ny ankizy ihany no nahazo kilalao fa nozaraina panier garni ihany koa ireo fianakavian'izy ireo izay misy hatrany amin'ny 20 any ho any. Mankalaza ny fahazady taonany moa ny fikambanana Tanteliso ka maro ireo hetsika nentina namariana izany. Tao anatin'izay ny fambolekazo izay nitanteran'izy ireo, fambolekazo andiany faharoa izay entina hiarovana ny tontolo iainana. Isan'ny tanjon'ny fikambanana Tanteliso Madagasikara ny ampitombony ankizy miditra an-tsekoly ary hanatsara ny fari-piainan'ireo fianakaviany ka izany indrindra no nanokafan'izy ireo ny fitoerana fitaizana zaza na ny crèche ahafahan'ireo ray aman-dreny mampiditra ny zanany ao sy ahafahan'ireo torofarany koa mandeha miasa.
na tsy aro ireo mpiray-tandrazana ny Ravinala Airports izay mitantana ny serana mpiara-manidina ao Ivato sy Nosy-Be ka niroso tamin'ny asa sosialy maro. Nametraka laharam-pahamehana ny maha orinasa mandray andraikitra azy tokoa ny Ravinala Airports ka manolotra W ny EPP sy ny CEG ao Ivato village. Teo koa ny fizarana sakafo ny fianakaviana sahirana mipetraka amin'ireo commune manodidina ny serana mpiara-manidina Ivato. Nanolotra W maro ny EPPCEG ao Ivato village ny Ravinala Airports izay mitantana ny serana mpiara-manidina iraisam-pirenena ao Ivato sy Nosy-Be. Asa sosialy izay nanamarika ty volana Desambra ty tsy volan'ny fankalazana ny fetin'ny faran'ny taona irery fa volan'ny fihavanana sy fampisehoana firaisan-kina amin'ny mpiray-tandrazana ihany koa. Amin'ny maha-orinasa mandray andraikitra ny Ravinala Airports dia nomeny lanja manokana ny seha-panabeazana sy ny mpianatra tamin'ity sindray mitoraka ity. Amin'ny maha-orinasa tokony andraikitra ny Ravinala Airports dia ao anatin'ny asa sosialy ataonay ny fanohanana ny fampianarana ety amin'ny commune manodidina ny aéroport. Tao anatin'izay dia nanolotra izay zany fitaovana marotra izany hoe tableau sy latabatra ho an'ny CEG sy EPP Ivato. Ankasitraka tanteraka ny mpiara-monina antsika eto amin'ny CEG dia ny orinasa Ravinala tena faly sy tohina tokoa ny fo ny fahitana olona orinasa tsara sitrapo vorona ny anome tolo-tanana ny lafy ny fampianarana toy izao. Tena ezaka lehibe izao nataonareo anay izao dia ny firaritso ho atolotray dia ny hoe ahafahanareo ahita fahombiazana hatrany mba nananareo fahafahana hatrany anohana sy anampy ny lafy ny fanabeazana toy izao. Ao anaty fankalazana ny fetin'ny Noely sy ny farantaona ihany koa dia ny zarazavatra ilaina amin'ny andavanandro ny Ravinala Airports ho an'ireo fianakaviana marefo miisa 27 mipetraka amin'ireo commune 4 manodidina ny serana mpiara-manidina iraisam-pirenena ny Ivato dia ao amin'ny commune Talatamaty, Anosiala, Ambatolampy, Tsimahafotsy ary Ivato mazava ho azy. Nahitana vary rotonina mahery, siramamy 27 kilao, menaka 27 litatra zany fanomezan'izany. Tanjona ny hahafahandreo ho mpisitraka amin'ny lanonana ao anaty hafalinana sahala amin'ny fianakaviana rehetra. Tanterahana nanomboka omaly tetsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy fanatanjahantena ny fiadiana ny otompon-dakan'i Madagasikara eo amin'ny taranja tenisy ambony latabatra fanadiadiana Norbert Rakotomalala. Mpilalao miisa 570 avy amin'ny ligue paritra enina analamanga vakana karatra Moromania Antsinanana aloatra Mangoro Matsatra ambony ny tonga niatrika ny fiadiana ny tompon-dakan'i Madagasikara etsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina izay nanomboka omaly ka hatramin'ny alarobia izao ho an'ny taranja tenisy ambony latabatra. Azo lazaina hoe mizotra tsakany sy andavany ary niavaka ho an'ny championnat de Madagascar izay natao hatramin'izay satria sady mampiasa n'ity grand palais ity zahay no mampiasa le petit palais aty comme salle d'échauffement zany. Voalohany nisy an'izay hoe reto gymnase anankiroa en parallèle reto ny arana-piasana. Ny antony moa zany dia ny andraisantsika ny championnat d'Afrique amin'ny 3 au 8 avril 2021 dia efa andrana mihitsy zany tia natao ty amin'ny lafiny rehetra dia azo lazaina treto hoe misotra tsakany sy andavany tsisy olana ny filalaovana, tsisy olana ny hébergement na ny déplacement. Somary azo lazaina aloha hoe mavesabesatra ihany na ho an'ny fédération na ho an'ny ligue satria raha malala fa maivamaivana daholo ny toe-bola nentina ny atrehana azy nefa nahagaga satria azo atao hoe be mpandray anjara indrindra mihoatra n'ireo édition maro izay fanatao tanana. Isan'ny lalao niavaka tamin'ity andro faharoa otisy teo amin'ny olon-droa miaraka vehivavy na ny double dame ny nandavony Océane 10 taona sy Irina 20 taona avy any amin'ny kluban'ny CRG sy ny Thomasina any Tina Sorondro efa erany tezana teo amin'ity taranja ity ary efa taonany maro no nisalotra ny anaram-boninahitra mahatompany ndakan'ny Madagasikara. Resiny ireto katita kely avy an'ny Thomasina ireto tamin'ny isa 3-2 ireto andrarezina avy amin'ny kluban'ny Jovena ireto efa nitarika tamin'ny seta ronotra irondro Stina no tratra nisy miravavy kely ka nibatana izy ireo ny fandresena. Tsara le izy fa tamin'ireo somary stressé ihany zay. Miracle satria tsy tokony izay ny double satria tokony izay soletisia fa zany hoe nisy échange kely dia zay vao niavy. Voalohany niaraka izay dia somary
voalohany voalohany niarana nanao double fa tsy tokony izay mihitsy ny double. Inona no tena hitanareo hoe tombony ho anareo zao raha par rapport amin'ny le adversaire-nareo teo? Izay lenay ny fanaraka ny tena marina dia nisan'ny complicité fihaonana tamin'ny zareo teo am-piandohana hoe efa isan'ny efa kalaza izy raha vavy reny dia iona aminareo na nahoana ny tao an-tsaina? hoe mbola tsy vita efa mbola tsy 11 efa 11 dia tapitra ny efa 11 ao tapitra mbola tsy vita mbola afaka fitrarina foana na dia 11 na dia 11 doarany mitandrina ny aloha anao professionnel sy expert. Ny famaranana teo amin'ny Isatarika vehivavy kosa no efa vita izay nahavoaositra tompon-daka ny Madagasikara ny kluban'ny Akasia izay nisan'ny arena santatra rehefa nandresan'ny Rondrostina avy eo amin'ny Jovena itorampitso ny fananana ary tsy farana raha tsy ny alarobia izao. Samy mampiseho ny fanamarian'ny fetin'ny Noely avokoa ireo olo-malaza maneran-tany, isan'izany ireo kitan'ny baolina kitra. Ny fakana sary niaraka tamin'ny vady aman-janany teo am-pototry ny hazo Noely no nataon'izy ireo ho fahatsiarovana n'ilay naterahan'ny mpamonjy. Toy ny olon-drehetra dia nankalaza ny fetin'ny Noely ihany koa ireo mpilalao baolina kitra kalaza eran-tany. Isan'ny nampiavaka ny fetin'ny Noelyn'izy ireo ny fakana sary teo am-pototry ny hazo Noely niaraka amin'ny dadabe Noely niaraka tamin'ny vady aman-janany. Isan'izany bolida dimy mianaka. Cristiano Ronaldo eny mianaka. Messi dimy mianaka. Angel Di Maria efa mianaka. Lewandowski efatra mianaka. Dia iny vaovao iny ihany koa no entiko manakatona ny fampahalalam-baovao amin'ity takariva ity. Ankasitrahany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany isaorana ihany koa ny mahena eny an-tanimena izay ny karakara ny taovolo sy ny tarehy. Manome fotoananao amin'ny manaraka indray veloma tompoko.